Za Solofo Jonisy raha jerevanareo amin'ny NT, za no namorona tubeless maneran-tany, anarako Solofo Jonisy no namorona an'ireny tamin'ny 90, 91. Dia tonga teto aho dia namorona, nanomboka tamin'ny 1900, nanomboka tamin'ny 2016 ka hatramin'izao aho, namorona huile lourde ho lasa gasoil, ho lasa fuel, ho lasa essence. Mahafantatra an'izany ny président tamin'ny 2016, mahafantatra an'izany Madagascar Oil any andafy sy eto, mahafantatra an'izany zavatra resahako izany. Fa ny lalàna no tsisy a, dia enjehina manao anazy teo aloha teo dia tsy afaka manao n'inon'inona. Izay no angatahiko, asivo ny lalàna dia aparitako io ataon'ny vahoaka malagasy ho asa iray. Pourcent amin'ilay harerantsika ny zay izay fa tsy ny harerantsika ny rehetra akory. Dia averiko tsy amin'izay tsy mangataka vola any ivelany intsony. Misy vola 3 à 5 milliards de dollars eo am-pelatananao. Misaotra anao fandinihanay sy ny ministeran'ny mines, ressources stratégiques izy io fa ohatr'izao mihitsy ny zavatra tadiavinay. OMH ihany no midéfinir hoe afaka atao ty na tsy afaka atao. Zay nandritry ny 2016 mandra-pahatonga ny 2021, tomobile maro teto Madagasikara no nampiasainay nanitsifana io zavatra io, tracteur maro tany Ambatondrazaka, Kubota maro, fa tsisy na iray aza nitaraina. Nanatitra an'ireo teo anisan'ny camion fa nahazo zany entana zany nandritry ny 10 taona, mbola tsy nisy nikitihana ny moterako izy izy. Kely lalàna satria ty manko tsisy hatramin'izay, tsy mbola nisy teto Madagasikara namadika huile lourde ho lasa fuel, ho lasa carburant. Dia apetraka ny lalàna, asiana lalàna, dia rehefa asiana lalàna, na enao na enao na enao afaka mamokatra gasoil na fuel à partir ny tsy miroro fa tsy za rery ihany. Indrindra tiantsika ampiasaina, misy ny atao hoe réaction catalytique. Asiana catalyseur iny dia mivadika iny ho lasa gasoil, mivadika iny ho lasa essence, mivadika iny ho lasa fuel, arakaraky ny catalyseur dia mivadika iny eto ihany zavatra kely ohatr'izao fa tsy mila an'ireny raffinerie lehibe ireny. Ohatra hoe essence no tianao dia catalyseur spécifique pour l'essence. Raha gasoil dia catalyseur spécifique pour le gasoil. Raha gaz dia catalyseur spécifique pour le gaz. Ty machine kely ty zao mahavita hatramin'ny 1000 litatra isan'andro. Zany hoe raha machine kely ohatran'io maromaro dia foana ao anatin'ny 3 volana ny délestage. Averiko indray, machine kely maromaro ohatran'io dia foana ao anatin'ny 3 volana ny délestage, satria ny délestage 4000 barils par jour ny fuel sy ny gasoil ilainy. Tsy miroro ny puits tsy miroro amin'izao fotoana izao afaka mamokatra 8000 barils par jour. 8000 barils par jour io ny atsasaka io an'ny Malagasy. Zany atsika zany fa tsy ampiasaina, dia raha avadika nefa io ka lasa fuel sy gasoil dia ampiasaina amin'ny Jirama avy hatrany amin'ny vidiny ambany, satria atsika zay 4000 barils par jour zay. Lefa zany zay nandaniana 800 tapitrisa ariary teo eo tao anatin'ny 2 andro nanaovana an'ilay sitina. Hitantsika fa nisy orana iny andeha da mandeha avokoa ny milina anankitelo any Andekaleka, ary inoana fa mihena miandalana zany ny ataontsika hoe fahatapahan'ny herinaratra. Zany tsara ho fantatra zany amin'ity androany ity, zavatra misy zany, ary tsara ho fantatritsika ihany koa izay mpanaraka sy mpiaino ny deonany fandehany tsara ny firesaka atsika teo manazava lay hoe isika anie efa izay no antom-pijoroana de natao ho an'izay ataontsika hoe fanovana ny fomba fijery sy ny fanovana n'ilay ataontsika hoe ny endriky ny Madagasikara izay ao anatiny sika hoy aho, satria isika de miaina an'ilay izy ihany koa. Raha miresaka isika fa tapahan-jiro isika de miaina ihany koa fa tapahan-jiro na aty am-piasana io na any amin'ny fiarahamonina misy antsika any, satria isika de zanaky ny fiarahamonina malagasy ihany koa isika ao anatin'ray rehetrarehetra zay. Ary zay no antony ilazana fa ny Kolo TV, Kolo FM moa mazava ho azy de tao anatin'zany ataontsika hoe ezaka fametrahana an'izany ataontsika hoe fametrahana ny lalàna, fampanajana ny tany tan-dalàna zany, ary izay no efa nijoroana hatramin'izay. Efa namafisina foana moa izy io, fa tsara ihany ny manamafy fa izany fampanarahana ny lalàna zany tombontsoa ho an'ny besin'ny maro izany hoe tsy izahay na isika mpiaino na isika rehetrarehetra izay mandray anjara atao anatin'ny fandaharana fotsiny ihany no higoka na ataontsika hoe hianoka ny tombontsoa amin'izany, fa ny Malagasy rehetrarehetra, indrindra ihany koa ny taranakitsika any aoriana reo no tena mametra-panontaniana. Manan-janaka isika izao za manokana manan-janaka, mametra-panontaniana hoe raha ohatra n'ilay fomba fitondra hatramin'izay hanahoana ny. Ataontsika hoe ho avin'ireo ankizy sy tanora ireo. Amin'izao moa izany dia mbola misy moa ny fitohizana hatramin'izao ilay hoe ny mpampianatra izay mitaky ery hoe inona ny tombontsoa ho anay mpampianatra izay manao an'ity asa masina ity an! Iny moa efa efa noteneniko teo hoe noho izay ataontsika hoe hetahetany sy ny ahiahiny an mahakasika ny ho avin'ilay sehatry ny fanabeazana izay. Tsy omena tsiny fa kosa efa maro ny naneho hevitra moa mahakasika an'izy iny fa ny ataontsika hoe ny manao zavatra tsy mora moa, ny zavatra tsy mora moa zany tsy haiko tsara koa ny fomba fiteny aminazy. Manao zavatra tsy mora, mora ihany koa tsy zavatra. Mora ihany koa tsy zavatra ein, dia mandeha ihany koa ny fotoana arakaraka ny, hitanareo zao araka ny teneniko teo fa mandeha ny ataontsika hoe fifampidinihana hamahana ny olan'ny lavanila. Mbola ho resahantsika misimisy kokoa moa ny mahakasika izay fa hiverenako ilay resaka anao teo hoe ny kolo dia efa nijoro an ary mbola mijoro hatrany an amin'izay ataontsika hoe foto-kevitra ijoroany izay. Ka raha miresaka an'izay isika mantsy hoe eo amin'ilay foto-kevitra ijoroana, 12 taona lasa izay an, Ao anatin'izay, anisan'ny nanampy sy nitondra anjara biriky anie izany ho an'ny fanabeazana sy ny fitaizana ny zana-bahoaka, ny zaza malagasy. Tadidio fa teto amin'ny onjam-peo dia feno tanteraka ny atao hoe drafitra sy ny tanjon'ny haino vaky jery, ny fanabeazana, ny fampahalalam-baovao, eo ihany koa ny fialam-boly, nisy izany. Ary ireny rehetra rehetra ireny anisan'ilay hoe fitaizana napetraka teto. Fa ny olana, eo ihany koa ilay hoe manapoitra ny vay izay tena hoe manimba ny firenena. Ilay fositra manimba ny firenena. Tadidiko tsara tany amin'ny angamba 2013 mbola teo amin'ilay atao hoe vao nisokatra kelikely ny televiziona sy ny onjam-peo tamin'izany fotoana izany dia efa nisy ny fikasana hanakatona ity onjam-peo ity tamin'izany fotoana izany tety amin'ny ex Somagel hatrany moa izy hatramin'izao. Tamin'izany fotoana izany dia efa nisy nataon'ireo solontenam-panjakana ny hoe hanakatona, finiavana hanakatona, noho ny inona? Ilay resaka tombontsoa manokana. Satria nahasahy nijoro dia nahasahy nanapototra ny vay mama atao hoe zavatra tsy nety. Fa misy ange ao namana Gaëtan e! Ireo karazana olona Izay atao hoe mahita tombontsoa anatin'ny fikorontanan'ny firenena. Ka rehefa mijoro ilay onjam-peo, tsy maka ankolafy kosa anefa, fa mijoro tsy ho amin'ny andaniny, tsy ho amin'ny ankilany, fa eo anivony ny zava-misy sy ny toe-draharaha eto amin'ny firenena, dia matahotra ny tsirairay avy. Tahaka an'ireny hoe nandeha ange ny fitondrana ireny, ny fitondran'Andriamatoa Andry Rajoelina teo aloha teo e. Rehefa nisy ny tsara dia niresahana. Rehefa nisy ny tsy nety dia noresahana. Ka raha ohatra ianareo izany nandray tao anatin'izay ireo atao hoe mpomba ny fitondrana teo aloha ny amin'ilay hoe aa anto ohatran'izay ihany no halanareo dia tsia fa ilay nataonareo no be tsy nety nahatonga an'ilay fitenenana maro samihafa hoe toa izay notenenina izay nataonay rehetra toa ohatran'ny tianina daholo ve satria ilay nataonareo rehetra ange izany nisy tsy nety e! Dia izay no nahatonga an'ilay fitenenana tao ny ankamaroany izany hoe nety nisy tao raha noraisina tamin'ny atao hoe 50 isa Dia mba efa nisy anankiray nety izany fa ny 49 isa izany no tsy nety ka notenenina teto amin'ny onjam-peo. Nanaraka izany moa rehefa nandeha ireny zava-niseho ireny tena ny farany teo nakasika ity resaka nahatongavan'ity fanovana ny rafitra ity dia tao anatin'ireny nizaka zavatra mahamay ange tsy tao amina onjam-peo fa na ny ekipa ihany koa, ny mpanao gazety rehetra nahazo fandrahonana hatrany amin'ny vady aman-janaka teto amin'ny onjam-peo e! Ny mpiasa rehetra ary io tsy ankanavaka na ny mpanao gazety ihany na tsy ny mpanao gazety fa samy tratran'izay avokoa ataon'ny any amin'ny fitondrana teo aloha izay. Tadidio tsara fa nisy ange ny natahotra atao hoe fanadihadiana teto, isan'izany ny filoha teo aloha e! Tonga dia avy hatrany dia tafaporitsaka nankany ivelany tany, tsy niraharaha an'izay fanadihadiana. Matahotra satria hisy fanadihadiana tsy maintsy hapetraka aminy mahakasika ireo resaka tetibola sy famotsiam-bola teto. Andriamatoa Mamy Ravatomanga izao no tratra ao Île Maurice. Fa mampametra-panontaniana hoe aiza ho aiza ny filoham-pirenena teo aloha sy ny praiminisitra teo aloha amin'izao fotoana izao, Ntsay Christian, amin'izao fotoana izao. Ireny ilay natahotra dia niala. Fa teto, ilay onjam-peo no mijanona eto. Dia ilay mpomba azy ve izany anisan'ilay hoe hanenjika an'ilay onjam-peo, mitady izay hanaovana kasiparana ary hatrany amin'ny atao hoe patron de presse hoe tonga any ilay izy. Lasa any amin'ny atao hoe fakana fahavalo amina olombelona ilay izy dia mampametra-panontaniana hoe toa voalavo mandady indray ity meramanavy manidina. Eto amin'ny firenena. Ka zay indrindra e! Zay indrindra mantsy ny tsara ny mampafantatra sy mampatsiahy antsika fa ny antony anie dia zay e! Araka ny efa noteneniko teo tsy miala amin'izay foto-kevitra lehibe izay isika dia ny hampahafantatra sy ny hampatsiahy ny olona hoe izao ny zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena ary mino aho fa teto amintsika kosa aloha mbola tsy nisy raha izany ngamba no nitranga dia efa maro tamintsika ny gagazo hoe mbola tsy nisy zavatra noforonina teto na zavatra hoe namboamboarina teto fa zavatra mitranga, zavatra naharary ny firenena ary io an tiako hamafisina fa tsy nisy na iray mandeha ary ny ataontsika hoe fanenjehana olona fa ilay famerenana amin'ilay lalana tsara, famelena, famerenana amin'ilay ataontsika hoe lalana tokony hizorana amin'ilay andraikitra ananan'ny tsirairay no nijoroana. Ohatra, raha miteny isika izao, nisy fotoana isika efa imbetsaka isika no niresaka ary nitaraina nitondra ny feon'ny olona ihany koa mahakasika an'izany ataontsika hoe laharam-pahamehana ve sa tsia ny fananganana an'ilay autoroute sy ilay téléphérique. Téléphérique. Niresaka an'izany isika teto ary maro ny naneho hevitra mahakasika an'izany. Nipetraka ny fanontaniana hoe laharam-pahamehana ve sa tsia raha mitaha amin'ilay ataontsika hoe tsy fanarahan-dalàna, ny fahoriana iainan'ny vahoaka, ny tsy fisian'ny asa, ny fahatapahan'ny herinaratra sy ny sisa, fijaliana amin'ny rano. Dia eo izany no mipetraka ny fanontaniana. Dia isika teto no miteny ary nanao antso avo matetika hoe aleo an! izay laharam-pahamehana aloha, ny maharary ny vahoaka aloha, ilay zo fototra ananan'ilay vahoaka aloha mila sitrahany ao anatin'izany. Mino aho fa tsy diso kosa ny filazana an'izany eo anatrehan'ilay fisiana tetikasa goavana izay hitrosana vola be dia be. Amin'izao fotoana izao moa izany dia tsy hay intsony hoe mbola mandeha ve ny fandoavana an'ilay trosa sa manahoana fa dia trosa miavosa moa izany no nipetraka tamin'ilay fananganana an'ireny tetikasa ireny ary izay no antony nilazana hoe ny zavatra maharary ny firenena no tokony hitondrana vahaolana. Nisy fotoana aloha tena sahantsika ny milaza fa rehefa miresaka isika eto ny mahakasika ohatra hoe misy lalana ratsy ohatra mampitaraina ny olona ary amin'ny RN2 sy ny sisa sy ny sisa mba nisy nihaino ihany izany ry zareo tao anatin'ilay izy ary matoa misy an'izao ataontsika hoe fomba Fijery hafa izao izay mitady handeha aty amin'ilay haino aman-jery sy ilay ataontsika hoe angadina ananana sy vina tanan'ilay haino aman-jery mihaino sy mijery ihany izany ry zareo. Izay aloha tsara ho fantatra. Ary izay no tena zava-dehibe hoe matoa isika no miresaka eto dia mba ho tonga any am-pototsofin'ireo tompon'andraikitra tsirairay avy handraisana fepetra hamahana ny olana. Hamahana ny olana ao anatin'izany rehetra rehetra izany satria ao anatin'ireny mantsy dia mazàna ilay zo fototra ananan'ny olom-pirenena tsirairay avy mihitsy no voakitsakitsaka tao anatiny. Raha ohatra ka hipetraka amina toerana anankiray ianao izay ny ray aman-dreninao sy ny razambenao no efa teo, raha miresaka isika ilay Nosy Sakatia, maninona moa izany no tonga aty amin'ny taona 2025 ho esorina teo ilay olona. Izany hoe tsy voahaja izany ilay zo fototra ao anatin'izay zavatra izay. Ary izay zo fototra izay no antony nitenenana hoe misy an'ireto ataontsika hoe convention na fifanarahana iraisam-pirenena, misy an'ireto lalàna ireto, misy an'ireto sy ireto izay nosoniavina sy nankatoavin'i Madagasikara. Ko maninona raha hajaina ireo? Maninona raha ary matoa manao fotodrafitrasa izany anie? Iverenako kely, miresaka any avaratra moa isika Nosy Sakatia fa miverina sahady koa eto amin'ilay ataontsika hoe Laniera. Mitovy. Ihany koa misy tranga mitovy. Ny amin'iny aloha voalohany indrindra dia hoe maninona no avy hatrany dia nototofana botolo fotsiny ilay tany? Izay aloha anankiray dia efa fanontaniana mipetraka. Tsy misy an'ilay processus. Raha hanototra tany izany misy alalana Azo ao misy fepetra takiana ao anatin'ilay izy avy dia nidirana bontolo fotsiny. Aiza le zo amin'izany fotoana? Ary izay resaka fanitsahana ny zo an'ny olom-pirenena izay izany no antony niresahantsika hoe tokony mba hojerena ihany. Tokony mba hojerena ihany ary ho arahana ihany ny lalàna mahakasika an'ilay fanotofana tany ohatra na ny fakana tanin'olona sy ny sisa sy ny sisa. Izay zavatra izay anie tsy nisy e. Ary izay ny antony iresahantsika eto. Ny mpandray anjara rehetra, ary io moa isaorana an'ilay ataontsika hoe mahafoy fotoana sy ataontsika hoe vonona maneho fahavononana hiara-hiombon-kevitra, hiara-hiombona fomba fijery. Hitovy fomba fijery amin'ilay ataontsika hoe firosoana amin'ilay fanovana. Ireo nandray anjara dia niombon-kevitra amin'izany hoe tokony ho hajaina izay zo izay. Ary izay anie no antony mahatonga ny olona amin'izao fotoana izao e. Maromaro ny commune mitaky hoe maninona ilay ben'ny tanàna izay nofidinay, ny laniam-bahoaka teto aminay no tsy napetraka teo amin'ilay toerana fa ilay laharana faharoa indray no napetraka. Ireny moa mbola zavatra hafa ihany koa ankoatra an'ilay ataontsika hoe fanazavan'ny minisitra tompon'andraikitra omaly fa izay zavatra izay izany no antony tena hoe nijoroantsika ary mbola ijoroantsika hatrany. Kanefa izay ilay tsy zaka, misy tsy mahazaka izay atao hoe fampitserana ny marary izay. Fa eto izany raha ohatra hoe mijoro ny Kolo TV FM eto, rehefa mijoro dia misy ilay fanenjehana, dia eo ilay mametraka ny fanontaniana hoe manenjika an'iza tokoa? Fa manenjika vahoaka malagasy anie izany e! Raha manenjika ny Kolo TV FM izany dia heverina fa hoe manenjika ny vahoaka malagasy ny ao ambadik'izay. Ny antony mantsy dia izao, satria ilay foto-kevitra anankiray ijoroana dia mirona mankany. Raha ohatra ihany koa izao raha mijery tsika ohatra ny resaka fanabeazana. Resaka fanabeazana, zavatra nisy teto anie e. Tsy mbola nisy angamba ny hoe fanononana anaran'olona manokana tato hoe Raianina Raianina mpitondra fanjakana misakaiza amin'i Raianina Raianina, fiainany manokana iny. Fa matoa izany nisy hoe voatonona teto dia mahakasika ny toe-draharaha iankinan'ny fiainam-bahoaka sy ny andraikitra sahaniny. Ohatra toerana misy azy. Izay indrindra. Raha miresaka isika ohatra izao ny trangan'Ambohimalaza. Iny ange raha ohatra hoe aretin-kibon'ny tao an-trano an'azy ihany izany e. Fa ilay izy nasehaka ny olona maro teto amin'ny firenena. Niresaka isika mahakasika ny raharaha Ikongo ohatra. Anisan'ny resahana teto. Fa inona moa no navavainga tao anatin'ireny ny anisan'ny fanenjehana Gaëtan tao anatin'ireny e. Resaka hoe fanenjehana, famoahana vaovao tsy marina, nandeha hatramin'ny atao hoe famoahana lisitry ny media tany anatin'ny tambazotran-tserasera hoe ireto ny anisan'ny be mpihaino indrindra dia nezahana Novaina hatramin'ny chiffre ihany koa. Ny chiffre tsy fantatra mazava hoe iza no namoaka an'ilay atao hoe filaharana tao anatin'ireny fotoana ireny, ho entina nanakorontanana ny saim-bahoaka tao anatin'izany, kanefa jerentsika avy eo trangan'Ambohimalaza, anisan'ny tranga teny Ikongo azafady, anisan'ny nisintona lakolosy teto foana isika ny mahakasika ny hoe efa manodidina ny 100 anie ireo olona maty vokatry ny resaka tazomoka e, any Ikongo. Nanaitra tao anatin'izany fa avy eo nge fitondram-panjakana lasa tany ihany. Rehefa fantany hoe io fa mijoro ianao ary na onjam-peo dia balise anankiray hoentina manitsy ny zavatra tsy mety amin'ny fitondrana. Dia averiko ihany ilay izy mankany amin'ilay hoe matoa tsy mahasahy mihaino fiovana dia olona vonona hanakorotana. Matoa olona tsy tia tany tan-dalàna dia tsy te hanara-dalàna. Ka raha toa ka misy izany fikasana hanakorotana ao anatin'izay, marihana ange fa raha miresaka any amin'ny atao hoe ligne éditoriale ohatra isika any anatin'ny resaka asa fanaovan-gazety, raha ny tokony raha ny tokony ho izy anie dia tena hoe tsy mitali tsy mitanila ianao sady tsy havia no tsy havanana ianao fa mandray ny ankolafin-kevitra rehetra izay miseho. Ary tena izay anie ilay izy e! Tsy nisy fampahalalam-baovao tato hoe ah manasohaso an-dRay Anona fotsiny dia na mety na tsy mety ataon-dRakoto dia tsy maintsy hasohasoana hoe merci Rakoto. Tsy nisy an'izay teto. Ka izay mihitsy e, izay mihitsy anie no tena tanjona ao anatin'ilay izy, ilay hoe fampahafantarana sy fampahatsiahivana ny tena marina. Izay fampahafantarana sy fampahatsiahivana izay izany no mitondra makany amin'ilay ataontsika hoe fahitsiana sy ilay fanovana. Izay fanovana fomba fijery izay izany no tena antony nijoroana ary nijoroana foana izay hoy aho tao anatin'izay fotoana maro izay. Maromaro tokoa ny zavatra miseho sy ny ataontsika hoe ny zavatra noresahantsika teto tsy niala tamin'izay. Tsy niala tamin'izay hoy aho satria manaitra ary manainga ireo tompon'andraikitra handray fanapahan-kevitra mifandraika amin'izay zavatra voaresaka. Ny zavatra, ny olana tao anatin'izay anie dia ilay, ilay ohatran'ny hoe raha ohatra isika raha miresaka fotsiny amin'ilay fitondrana teo aloha izay volomboasary, tsy nisy izay fihainoana izay. Lasa ny fandraisana ho fahavalo, raisina ho mpanohitra indray ary no nandraisana an'izay ataontsika hoe olona miteny sy mampatsiahy ny zavatra misy. Ary ireny matetika no nahatonga an'ilay olona sasany hoe raha vao mitady haneho hevitra ianao dia avy hatrany dia. Tamin'ireny moa no nalaza ilay hoe, amin'izao efa tsy dia resahantsika intsony ilay hoe hery famoretana, fa tamin'izany fotoana izany ilay hoe vao misy fanehoan-kevitra, vao misy ataontsika hoe fanakianana, vao misy ataontsika hoe fikasana hidina an-dalambe tamin'izany fotoana izany dia avy hatrany dia mipoitra izay ataontsika hoe sakana ary efa voasakana hatramin'ny ary efa voakitika hatramina lalàna moa ka na ireo ataontsika hoe mpiara-miombon'antoka sy mpamatsy vola vahiny ary efa nametra-panontaniana hoe aiza ho aiza koa moa no teto Madagasikara no nisy an'izany hoe rehefa hivory ny mpanao politika na haneho hevitra ny olona dia tsy maintsy hoe ao anatina efitrano mikatona, tsy maintsy hoe misy manatrika eo an, izany zavatra izany an, manitsaka tanteraka ilay voalazan'ny lalàna aloha voalohany indrindra ary manitsaka tanteraka ihany koa ny zo haneho hevitra sy hiteny ankalalahana, izay fanitsakitsahana ny zo sy ny lalàna izay anie no antony niadiantsika mafy tao anatin'ilay izy e! Izay fanitsakitsahana ny zo sy lalàna izay no tena nijoroana tao anatin'izay fotoana maromaro izay ary raha efa nampatsiahy ny tantara ihany moa i Felo Hasina teo fa nandritra izay fotoana niainana sy niasana teto amin'ny onjam-peo izay maromaro ny zavatra nitranga ary tsy ho ary ho voatanisa eto avokoa izany rehetrarehetra izany fa raha ny zavatra misy aloha dia ny Kolo TV FM anisany Raha misy ny voalohany dia mba ataontsika hoe faharoa izy izany amin'ilay ataontsika hoe mamotsipotsitra, milaza sy miteny ireny zavatra mitranga tsara ho fantatry ny besinimaro ireny aorian'ny fanamarinana ny vaovao. Vaovao. Izay kosa aloha nefa Aorian'ny dia tsy fanamarinana ny vaovao satria marina fa mihazakazaka be ny tambazotran-tserasera amin'izao fotoana izao. Ary misy ny ataontsika hoe ny olona miezaka mitady an'izany ataontsika hoe buzz na anona izany fa isika tsy niroso tamin'izany akory fa ny antsika dia tena zavatra efa marina sy voaporofo ary hita mazava ilay izy izay vao ampahafantarintsika, anairantsika ny tompon'andraikitra, ilay ampahafantarina hoa eo ihany fa ilay hoe nanairana ny tompon'andraikitra handray fepetra mifandraika amin'izay zavatra misy izay.